zay ny makasika ny raharaty eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra. Andeha kosa idirantsika eto ny makasika ny fanambarana zay voaray avy amin'ny banky foben'ny Madagasikara. Misy olona na andehan'olona mividy vola rovitra na maloto na misy simba amin'ny atsasabidina ka manakalo izany any amin'ny banky fobe amin'ny sandany tena izy mba azahoana tombony avo roeny. Eo alohany zany tranganjavatra izany ny banky fobeny Madagasikara dia mampandeha ny besiny maro fa ny fanakalozana ireny vola taratasy efa rovitra na maloto na misy fahasimbana ireny raha mbola eo ireo marika na fanondroana amantarana azy dia ny anivon'ny banky fobe irery ihany sy isy eny amin'ireo masovo sy solotena ny manerana ny nosy. Mariana manokana etoana fa izany fanakalozana izany amin'ny vola taratasy vaovao na madio ary mitovy sandy amin'ilay vola rovitra na maloto na efa misy fahasimbana dia atao maimaimpona. Raha toa ka tsy feno na manalasala ny famantarana ireny vola rovitra na simba na maloto ireny dia ny banky fobe irery ihany no hany mahazo manapaka raha azo atakalo izy ireny na tsy. Manentana trany ny tsirairay ny banky fobe mba hitandrina tsy ho voafitaka ireo olona pisoloky ary hikajy sy anaja atrany ny vola eny ampelatanana. Fanambarana avy amin'ny banky fobe ny Madagasikara moa ininoenontsika teo iny ka manentana ny rehetra araka izany ho mailo sy tsy ho azo ny fandrebirebena ataon'ny sasany. Zay ny makasika ny iny fanambarana avy amin'ny banky fobian'ny Madagasikara iny fa ao anatin'ity sary manaraka ity kosa dia mitondra fanazavana momba an'ireo tolotra omeny ho an'ireo mpianatra ny avy eo anivo ny PRECAS. Ny concours misy moa zao amin'izao fotoana izao zay homanina ao amin'ny PRECAS dia ny Académie Militaire zany hoe baka plus 2 ary ny datin'ny concours dia amin'ny 31 août 2015. Fidirana PRECAS moa zany dia 28 mai 2015. Ao koa nivoaka voangana teo zany a ny magistrat concours magistrat zay atao amin'ny 1er septembre zany hoe magistrat financier, magistrat administratif ary magistrat judiciaire. Fidirana ao PRECAS kosa amin'ireo magistrat reo a dia amin'ny 1er juin. Ao koa ny NINFA zany hoe ny adjoint d'administration, contrôleur du commerce, ny adjoint de la statistique, contrôleur du travail. Zay ny niveau bac ary niveau BPC dia ny assistant d'administration ary ny assistant de la statistique. Ny fidirana amin'ny roiny faharoa zany dia amin'ny 1er juin ihany koa ary ny concours moa zany efa vatatsika fa manomboka amin'ny 3 juillet. Ny adresy misy any amin'ny PRECAS Antananarivo moa dia efa fantatsika fa eo ampitan'ny farmasia Katifotsy a zay eo anelanelan'ny nectara sy ny Shell zany station Shell. Ny telefona azahoana azy dia 033 85 788 55, 033 85 788 55 na 034 50 012 05, 034 50 012 05. Ny PRECAS Tuliara kosa dia 033 28 907 32, 033 28 907 32 na 034 46 819 49, 034 46 819 49. Ary ny ao Antsirabe zay misokatra dia nahitana azy a dia ao Mahazina Antsirabe akaiky ny mpanao sarety zay fafantaran'ny olona rehetra azy moa dia 033 62 380 54, 033 62 380 54 na 034 46 990 49, 034 46 990 49. Ny PRECAS zany a de manomana an'ireo concours voalaza teo loha teo a manomboka amin'ny 28 mai a ny Académie Militaire baka plus 2 satria ny concours 31 août 2015, ny magistrat manomboka amin'ny 1er juin satria ny concours 1er septembre, ny INFA zany hoe ny adjoint d'administration, contrôleur du commerce, adjoint de la statistique, contrôleur du travail dia niveau baka moa zay a de manomboka amin'ny 1er juin zao satria ny concours 3 juillet. Raha volana ihany tsika manao an'io a satria tara vao mivoaka ny avis de concours. Dia nahitana ny PRECAS Tuliara dia ny Betania lalan'ny manday a akaiky ny barana mela zay moa zany ny afantaran'ny olona azy. De zay sy zay zao no azo atolotra
fa ny antsirabe moa zany a dia verina fandroto fa eo mahazina antsirabe akaiky ny mpanao sarety a dia 033 62 384 0 34 46 990 49. Ny assistant d'administration sy ny assistant de la statistique niveau BPC dia miaraka amin'iny fa ihany koa, zany hoe 1er juin ny fidirana satria 3 juillet concours. Ny mahasamihafa amin'ny précaisse dia efa fantatrantsika fa misy matière anankiray a mety mpampianatra roa na telo a mampianatra azy satria samy manome traikefany daholy ireo mpampianatra ireo, ary misy matière omena maimaim-poana apisy ny chance bebe kokoa amin'ny mpiadina zay miofana ao amin'ny précaisse amin'ireo fanadinam-panjakana tany saina rehetrarehetra teo.